Ampifaliana indray no iarahabana anao any an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety ho tetry ny andro amin'ity takarivan'ny asabotsy fahatelon'ny volana aogositra 2019 ity. Ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika aloha dia mbola mijanona amin'ny alizay malefaka hatrany, izany hoe maina, saika ho maina maneraka ny Nosy. Mikasika ny tso-drivotra kosa, ho mafy ny fitsoky ny rivotra ny maraina amin'iny Diana sy Boeny, Sofia, mahazo an'i Betsiboka iny. Mbola voatazona izay fahamafisan'ny fitsokan'ny rivotra izay amin'ny tendrony avaratra sy amin'iny Mangoro sy Mandritsara iny ny tolakandro. Dia hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina. Amin'iny helik'i Madagasikara iny sisa no ahitana orana malefaka, izany hoe manodidididina an'iny iny Alalanjirofo sy Antalaha iny, mahazo an'iny Maroantsetra iny no ahitana an'izay orana malefaka izay. Somary andrahona kosa ny faritra Atsinanana sy Mangoro. Ahitana andian-javona ny vao maraina ny tapany atsimon'ny Nosy manontolo iny, mahazo an'ny faritra afovoan-tany. Hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia mbola mitoetra hatrany izay orana malefaka izay amin'iny Analanjirofo, ny morontsiraka Analanjirofo, mahazo an'i Maroantsetra sy Antalaha iny ary Befandriana Avaratra iny. Somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'iny ampahatelon'ny avaratry ny Nosy iny raha toa ka hibaliaka tanteraka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina manodidina ny fito ka hatramin'ny 11 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, fito ny ambany indrindra Vakinakaratra, manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka 20 ka hatramin'ny 23 kosa any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. 34 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra voavinavina dia Antsohihy hatrany. Manodidina ny 33 izany raha ho an'ny Mahajanga, 25, 23 ka hatramin'ny 25 ho an'ny faritra afovoan-tany raha toa ka 26 ka hatramin'ny 27 amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, 31 ka hatramin'ny 32 kosa any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe anankitelo ivelan'i Madagasikara ireto indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Nairobi. Hibaliaka tanteraka ny masoandro any Johannesburg raha toa ka mbola hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris. Toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara, any Maurice no ahitana orana tandrifin-drahona, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Comores, hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i La Réunion, Seychelles ary Mayotte. Dia izay indray no masaka azo natolotra antsika tamin'ity anio ity. Manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana. Veloma tompoko.